Amin'izay pejin'ny zavakanto sy ny kolontsaina izay hatrany dia nivoaka teo amin'ny kaontin'ny tambajotra serasera Facebook ny Big MJ nanomboka alina ny fisaraham-panambadiany teo aminy sy Arna. Izy roa ireto izay natambatry ny mozika satria dia mpanakanto samy manana ny toerany sy ny lazany teo amin'ny tontolon'ny zavakanto malagasy. Efa maro ny fampiaraham-peo niarahan'izy ireo ary saika niaraka hatrany ihany koa izy ireo tamin'ireo seho sy ireo fitetezam-paritra nataony. Nanamafy kosa anefa i Big MJ fa tsy mahasakana ny mety hitohizan'ny fiara-miasa eo aminy sy Arna eo amin'ny lafiny mozika izao fisaraham-panambadian'izy roa izao. Ndao ary tsika hanaraka sombiny kely amin'ireo fampiaraham-peo efa nataon'izy ireo.